Io misy sakaosy feno vola, valeur ana 2 millions 500 mille. Ary ireo daholo ny influenceur préféré anareo. Saingy aminareo vao nahitanay maro be ohatr'izao tanaty vidéo iray. Nefa hiady ireo satria iray amin'ireo ihany ny hahazo an'ilay 2 millions 5. Ary raha te hahazo an'io zareo dia mila tafavoaka ato. Satria tafiditra ato anaty magasin Super U daholo izy ireo. Ary raha te ho tafavoaka ao dia mila mandalo épreuve maromaro. Ny épreuve anankitelo voalohany dia mini jeu telo samy hafa azahoan zareo points. Isaky ny mini jeu dia miankina amin'ny positionnement zareo dia mahazo certain nombre de points zareo. Amin'ny faran'ireo mini jeu anankitelo ireo rehefa atambatra ny points dia ireo folo voalohany ihany no miakatra amin'ny étape manaraka, demi finale. Ho an'ny ambin'izay kosa dia veloma. Ie, inspiré an'i Mister Beast ity vidéo ity ka ho an'ireo izay te hiteny hoe eh mi-copier an'i Mister Beast fotsiny le ty manao plagiat tsisy inspiration sy originalité mihitsy. Ie, marina izany. Jessie Ramose Biby. Misaotra betsaka ny Super U sy BNI Madagascar ihany koa sponsorisé an'ity vidéo ity an. Ao ary. Influenceur 15, anankiray amin'ireo any no tafavoaka ato. Ary handresy an'ilay 2 millions 5. Aza mampiresaka tela. Tonga soa reto amin'ny premier épisode ny Sans issue. Ok ary hitanareo daholo fa aoriananareo nidy ny magasin Super U a. Hanomboka mini jeu voalohany ary tsika. Averiko kely ny fanazavana. Hanao mini jeu anaky telo tsika a. Isaky ny mini jeu dia mahazo point nareo a. Amin'ny faran'io mini jeu anaky telo ireo a dia misy classement azontsika avy amin'ny performance anareo retraretra. Dia les 10 premiers ihany no mandeha fa ze ambiny dia dia mody. Ahoana aloha fihetseham-ponareo ohatra tsisy miteniteny nareo e? Ohatran'ny mampatahotra be. Hanomboka mini jeu voalohany tsika, ny anaran'ny mini jeu voalohany dia hoe atao hoe bucket list. Ok, tsotra kely ny kilalao antsika voalohany fa somary lavalava kely fotsiny ny fanazavana. Ny anarany dia bucket list. Itenisana article ary hiteny lettre iray na maromaro dia mila mitomboka amin'ireo lettre ireo ny article ho alain-dry zareo any anaty rayon. Ohatra, misy mpilalao anankidimy eo. Dia izaho hilaza amin-dry zareo hoe mila article anankiroa, ny iray manomboka amin'ny L dia ny iray manomboka amin'ny S. Dikan'izay manana roa minitra zareo hitadiavana article manomboka amin'ny L sy S. Ohatra hoe lait sy savon. Afaka atao amin'ny teny gasy koa ohatra hoe laisoa na savony ohatra. Précision amin'ilay jeu, ny anarana marque dia mikaoty. Tsy afaka mitondra article anankiroa mitovy ry zareo. Chronomètre no mitondra hoe iza ny voalohany sy ny farany. Ary raha ohatra ka tsy ampy na diso ny article ny zareo anankiray dia plus cinq secondes de pénalité isaky ny diso. Ao! Mazava tsara daholo raha tsy mazava dia avereno. Reto ary ny joueur antsika voalohany. Ao! Lasa ary ny bucket list. Mila article anankienina an! Ny anankiroa manomboka amin'ny A, ny anankitelo manomboka amin'ny Y, dia ny anankiray manomboka amin'ny C. Ao a! Un, deux, trois, top! Oh, je suis trop excité, ça va Niriane? Alors? Iray minitra sisa! Tovotovoka be foko. Wesh, aiza ny amant? Le Y tena tsy hitako mihitsy Alain. Y, inona ny Y ato le ty e? Les gars, ça va, vous galérez pas trop? C'est quoi Y mec? Vous avez plus que 10 secondes! J'arrive, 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 j'arrive! 5, 4, 3, 2, 1. Ouais! Bintsa, s'il te plaît, justifie-nous ton panier. Akondro de De anankiroa, aiza ny anankiray ity? Anankiroa. Anankiroa, de Y anankitelo. Oay le ty e. Ty koa venjana be. Ok, tsy ampy anankiray zany elah. Ok, le Y. De tena za zany vendrana. Ahoana ty panier anao ty ary monsieur Tiakaly? Panier mampalahelo be ty. Tiakaly ty. Eh, anankiroa a. Akondro a, Ah. avocat a, Ah. yaourt a, Eh. de cajou a, de tsisy intsony le Y roa fa vendrana be. Eh. Anankiroa, akondro a. De akondro a, Ah. de yama Y a, Ah. de choco ty yaourt a, Ah. de ty avon marque an'le izy a, Ah. de chocolat C. Ah. Fa ty le ny ohatran'ny na cream le izy fa tsy. Mety ampy ny anao. Samy marina zany tsisy pénalité ary e. Ouais! Azavaina ianao zoky e. Ahoana io? Akondro a. Ain. Cookies ray a. Ain. Yaourt telo. Haricot vert. Mais monsieur Nirian. Ok. Nirian, présente-nous ton panier. Ananas. Ah, Abricot. Ok. Yaourt ray. Ok. Yaourt roux. Ok. Et concombre. Ok. Donc c'est un article en cours, donc 10 secondes, on est là. Ok. Maintenant c'est le deuxième vague de bucket list. Hein. Mila article anankiefatra hein. Manomboka amin'ny D daholo. D. Alors les enfants, ça panique ou quoi là? Alors Mimi, y a quoi? Y a quoi? Mimi, qu'est-ce qui est où? Qu'est-ce qui est où? Il panique. Alors Tina, ça. Mangira aloha gasy e! On a remis. Tsy mahita mihitsy ny saiko. Be le izy e. Est-ce que le nom de la marque ça compte ou pas? Oui, ça compte. Le nom de la marque, ça compte. Tu ranges. J'ai rien. Il reste combien de minutes? Il reste 40 secondes. Alors, ça panique hein? Les 4 démarrent aloha zany. 30 secondes. Mimi, Mimi, regarde-moi. 30 secondes. Prends ça. Vite. Non, tu peux pas prendre deux là. Ça... 10 secondes, Mimi, viens avec moi. Viens. Alors sinon, j'aime bien ton contenu. Ça fait 10 secondes, il faut qu'on revienne, Mimi, tu vas avoir des pénalités. Madame, inona zany tao amintsika tao hono? Ny raha nanomboka tady dia laisiko tao a. Un, D, D. Délicia. Un. Délice. Un. Délice le. Délice le. Délice le. Un, tout est izy. Izy zany. Izy zany e. Madame Darlily. Ny anao ahoana? Tobera. Tobera ahoana e? Tubera anie zany fa tsy. Tobera. Iza miteny hoe validé zany atsanganto. Validé any hein. Dité. Ça, ça compte pas. Ça, ça compte pas. Ay, arbitre no misafidy ary. Arbitre. Ka. Ekena ny dité. Ok ary. Oui. Délice. Hein. Ti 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 glace, je te tape. Ok, Tina. Hitanareo zalahy raha misy ilay izy fa dessert no nalainay. Zay miteny gasy a. Zay tsy miteny hoe crème dessert fa nenay tonga dia dessert. Asakonareo mihitsy aloha ilay izy a. To amena amena 30 secondes izy. Dessert e mba Ampiana 30 secondes. nareo amin'ny ala tambanivohitra koa tsy mihinana dessert. Ao ary a. Monsieur Aaron en parle. Zao lesy nena. Un, Das, un, Deli, un. Hitanà délit de fuite ohatra. Désautorisant. Mimi. Validé kosa. Validé ny anazy e. Délice le. Ouais! Bravo Mimi! Komasy dobodoboka fo. Komasy dobodoboka fonao zegny. Mila article anankidimy a. Ny anankitelo a manomboka amin'ny V. Ny anankiroa manomboka amin'ny L. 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 Ohatran'ny hoe la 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 ta la la. Ah, 1, 2, 3. L, inona ny L? Inona ny L? Ahoana zoky e? Lamborghini. D, AV? Inona ny V? Ahoana zany ianao ty? Ah, miala aloha ka. Za za ataonao any fia. Anankiray sisa. Iza le viande ty? Daholo no. Inona? Ary ty mahatoro kely ah zao fa tsy miteniteny ah L. Eh, tsy tsy mikaoty io. Vita vita milka samy hafa. Tsy mety zany a. Liquide Ariane. Efa nahita. Andeha ary ty ah. V anankitelo an, voatabia an, vandro an, voatavo, L anankiroa an, le an, lasopy. Votavo, voasary, ty a voatabia, de ty le L lonono, ty le saiky diso ty zany ty e, le ty ty e. Liquide, le fruit, voankazo. Inona? Voatabia. Ty vodin'anana. Ty vodin'anana. Dia na zany tany efa tsy ni-valider ny teny tam. Tavoahangy anankitelo no nalainy ohatran'ny. Samy hafa! Ty zao a parfum fraise a. Le fruit. Dia sarotra mandainga itsy voasary. Zay. Nena viande hachée a, voatabia iray a, dia vitamilk iray, dia le lait. Vita ary izay ny épreuve-tsika voalohany a, ito tompoko ny classement. Mba le fitiavana sy mbintsa ny telo voalohany. Miditra amin'ny épreuve faharoa tsika atao hoe devine son poids. Misy panier anankiray eo, io panier io dia misy article maromaro ao anatiny ary dia mila fantarin'ny zareo hoe firy kilao io panier io. Manomboka eto dia épreuve par groupe, dikan'izay poids anankiray isaky ny groupe ny ho raisiko. Rehefa vita ny vinavinan'ny zareo dia soratan'ny zareo amin'ny taratasy hoe firy kilao ny eritreretany an'io panier io, avy eo kosa dia ho lanjaina eo amason'ny zareo ilay panier, Ary izay tsatoka akaiky indrindra ny tena lanjan'le panier no mandresy. Marihana fa cinq points ho an'izay mandresy ka raha mandresy ny groupe anankiray dia mahazo cinq points daholo izy telo ao anaty groupe. Reto daholo ary tompoko ny groupe, tadidio tsara fa amin'ity épreuve ity sy amin'ny manaraka dia mpinamana zareo ireo. Ao ary e! Devine son poids. Manana trois minutes nareo hieritreretana an'ity an! Firy kilo ity zavatra ity? Ok, un, deux, trois. Voilà. Raha milay ve? Satria izaho mantsy manao pectoraux 7 kilo 5 amin'izao. Zay no efa tsy tafakatra. Tena ohatran'ny maivamaivana. Moi je pense, hein, je pense. C'est entre 5 et 10. 35 kilos ry zany mety 42 mitovy 42 42 Dia inona un kilo 200 le papier ko? Dia le liquide. Ny fanaovako échauffement raha vao 5 tena maivana kely vitako tsara mihitsy fa raha vao 10 dia mavesatra. Ah, vitako fa mavesatra. Vita daholo ny fotoana, ameo anah daholo ny taratasinareo ary tompoko ô. Ny ekipa misy Akary sy Wendy dia miteny hoe 7,2 kilos le article le panier teo. Ny ekipa ny Mbale, Tina sy Niriana dia miteny hoe 5 kilos io article io. Ny ekipa ny Neptunia, Bob Sam dia miteny hoe 9 kilos 500 io entana io. Ny ekipa Mbintsa, Mimi sy Aaron dia miteny hoe 6 kilos io entana io. Ny ekipan'i Armel, Fitiavana sy Fy dia miteny hoe 5,4 io entana io. Eny ary e. Ny lanjan'io article io exactement dia Ouais, le, le. Sept kilo. Ianao penina, zay voalohany penina. Merci namaneny ianao ianao, bravo ianao. Jeu manaraka ary io indray ny classement vaovao. Ny épreuve-tsika farany amin'ilay mini jeu an'le par point dia quiz. Aiza quiz e? Ie, ny épreuve farany dia quiz fa misy mahafa kely anazy. Averiko, mbola par groupe ihany io. Hisy niveau-na fanontaniana anankidimy isaky ny manche afaka hisafidianan'ny zareo. Niveau de difficulté izy io. Izany hoe question niveau un mora kely ary ny niveau cinq no sarotra indrindra. Miakatra isaky ny niveau izany ny niveau de difficulté ary ohatran'izay ihany koa ny point azon'ny zareo raha marina ilay valin-tenin'ny zareo amin'ilay fanontaniana. Dikan'izay ny niveau cinq mahazo six points, niveau quatre quatre points, ny trois trois points, ny deux deux points ary ny un un point. Tsy afaka misafidy niveau mitovy daholo nefa ireo ekipa ireo anaty manche iray. Raha ohatra ka safidian'ny ekipa iray ny niveau trois dia ny niveau ambiny eo sisa ny afaka hisafidianan'ny groupe ambiny fa tsy afaka maka niveau trois tsony. Mino aho fa mazava tsara daholo izay a! Ndao ary. Ok. Étape voalohany samy misafidy ny niveau-ny aloha ny ekipa. Mahasahy mihitsy. Matoky an'Andriamanitra. Sao dia zay. Ary rehefa vita izay safidy izay dia manana choix-na fanontaniana anankitelo ry zareo. Safidiana ary nareo fanontaniana iray amin'ireo kitiho fotsiny. Anankiray amin'ireo kitihana fotsiny. Tendry mihitsy. Alefaso. Ok ma belle. Ataoko amin'ny teny frantsay ilay fanontaniana. Que signifie www au début des liens de site web? Merde sa mère la. Web, je sais pas. C'est injuste. Web, ouais. Que signifie Web. www au début des Web, Word. Putain, j'en sais rien. Web aloha ny raiko. Web aloha quand il Web, wap, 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 wap. 7, Web, web, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. La réponse était World Wide Web. J'étais à ça. Le, attends, attends, les deux Wide, doubles. wide, wide. Non, j'ai dit ouais, ouais, ouais. Safidianareo fanontaniana anankiray. Kitiho fotsiny. Io? Ok ary. Contre quelle nation les Barea ont-ils perdu au quart de finale lors de la CAN 2019? Averiko, contre ny ekipa an'izy Barea no latsaka tamin'ny quart de finale tamin'ny 2019 tamin'ny CAN. Et c'est une bonne réponse! Bravo! Bravo! Mangalala. Anao ihany. Ino safidinao a? Tena miala tsiny mialoha. Anaky firy ny abonné TikTok n'i Ali Abdallah? Tsy mijerijery eh eh eh. Manana marge ana 1000 abonnés nareo. Dia lahy aloha raha vao mamarina azy izany eo lahy ry Armel dia hafahafa be a. Dia ampiako ilay sany. TikTok amin'io? TikTok. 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 Mba hoe Facebook. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Tsato! 24 000. 24 000. Diso. Nombre n'abonné à TikTok an'Ali Abdallah dia 44 000,2. Raha matoky anah nareo dia ty Alain. Ty. Qui est le premier homme à avoir marché sur la lune? Le premier homme à avoir marché sur la Lune, c'est Neil Armstrong. Bravo, c'est une bonne réponse. Voilà, bravo. Iza ny tianareo ary? Iny hein? Iza ny artiste masculin malagasy be mpanaraka indrindra ao amin'ny Facebook? Firy? Bravo, c'est une bonne réponse. Ianao anie nitiaka niveau 5 kosa e. Mbola nisy manche anankiroa hafa ohatr'izay fa tsy ho atao eto daholo fa compilation kely no ataontsika. Ao ary. Ao ary an. To dia ty a. To dia ty a, to dia ty ok ary. Eo ary a. En quelle année la mission Apollo 13 a décollé pour la Lune? Tamin'ny taona fahafiry ny mission Apollo 13 no niainga hankany amin'ny volana? Apollo le pas de presto. Ah, Apollo 13. Efa manomboka ny temps a. Zara telo no atomboy. Avia tena isana ty. Ary ariva. Avia. Tamin'ny taona firy hoe 2001 sa 2002 sa dia za miteny hoe 1968. 4. 3, 2, 1. Zay tsy hanao tsony. Tsatoy ihany aloha sao dia mba mahatsatoka e. 1968. Saika marina nareo. 70 le izy e. Eo angamba miekely fa. Tena naika tsara tsatoka elah. Tsy mba misy marge ve le izy? Efa hainao marge zany teo. Putain, c'est vraiment. R ihany. Ty. Ty hein, ok ary. Amen. Quelle route nationale relie-t-il Tana et Majunga? Zay hoa le possible Route nationale fahafiry no mampifandray an'i Tana sy Majunga? C'est la RN 4. 4. Ih, marina. Bravo. Anaky firy ny Super U eto Madagasikara? Super U eto Madagasikara. 9 sa 10 sa 11? Talatamaty koa misy. City, Talatamaty, Analakely, Ambodivona. 9 sa 10 sa 11? 10. Et c'est vrai. Mionat. Ok. Vita ary izay ny phase de points efa azoko ato daholo ny classement an, ho fantatrareo amin'izay hoe iza avy ny nitsana ary iza avy ny tafiakatra. Fa hono hoa nareo ve te hahazo dix millions d'ariary? Te hahazo nareo? Aleo ary aloha nareo resahako an'le dièse 699 dièse, service vaovao an'ny BNI Madagascar. Zany ny placement des produits zany e. Ho an'ireo izay manana compte BNI dia fantaro fa afaka mijery ny solde anareo avy amin'ny telephone anareo nareo, mijery an'ireo transaction telo farany ary manao transfert entre un compte BNI sy Mvola manomboka izao amin'ny alalan'ny dièse 699 dièse. Tsy mila internet nareo fa ny sms de réception an'ny solde sy transaction fotsiny no 125 ariary, 125 sy ar ar zato, ah tsy haiko ka. Tsotra kely ny anaovanareo an'izany. Composeo ny dièse 699 avy amina numéro Telma, safidio ny option faharoa, Dia arao ny instruction rehetra ahafahanareo manoratra anarana. Ka manorata anarana raha ampiasao dia lieo dieny izao ny compte BNI sy MVola-nao satria hisarika olona folo hizarana dimy millions d'ariary be izao ny BNI Madagasikara hatramin'ny 31 août izao. Io vola io dia ho an'ireo mampiasa ny service dièse 699 dièse ary manana compte BNI mifandray amin'ny compte MVola. Ka ampiasay ilay izy ry zoky e! Raha tsy manana compte BNI ianao dia mamorona, raha manana ianao dia lieo amin'ny compte MVola raha ampiasao ilay service dièse 699 dièse. Fa vola be zany ry zandry ko arina amzao fotsiny ve? Zay fa merci am BNI Madagascar ni sponsoriser anle vidéo an! Ao! Ndao ary hijery an'ireo nintsana amzay e! Vita ny épreuve par point an, dikan'izay izao aho dia hiteny classement aminareo an, ary ny folo voalohany ihany no mijanona fa ireo izay tsy voatonona dia miala tsiny. Ny voalohany aloha hatreto an dia. Mi. Famona faharoa manarak'izay dia Wendy. Fahatelo manarak'izay dia Tikal. Ny fahaefatra kosa dia Fitiavana Mickaël. Ny fahadimy dia Mbints. Misy olona fahaenina ex aequo mitovy point an. Tsy iza fa i Fy sy Mbale. Ny fahatelo farany mijanona ary e. Aaron mijanona miaraka amintsika. Avy eo kosa i Armel mbola mijanona miaraka amintsika. Ary ny mijanona farany dia Sam. Ho an'ireo izay éliminé misaotra betsaka tonga. Merci beaucoup fa nahafinaritra be a. Vavaka ho anareo fa tsy ary hirevy eo ihany ve moa rehefa misy mahazo 500 mille ariary. Amin'ny maha fair play an'ilay kilalao a, za tafiakatra fahasivy ny andro alina lavitra lalana, omeko an'i Bob ny amin'ny place-ko a, hijanona Bob. Eny ary, eny ary, accepté zany ary, mahafinaritra. Omeko an'ny vadiko ny lakile an'ny tomobile dia miandry anay izy. Hi-passer amin'ny épreuve manaraka zany tsika manomboka eto dia tsy point tsony no mandeha rankizy fa ze resy to dia lasa. Lasa ary tsika e! Lasa! Bienvenue ary félicitations anareo tafiakatra ary rankizy a! Alohan'ny hanazavako anareo an'ity jeu ity ary a, dia mangataka an'ileo lehibe mpanaraka indrindra aketo amin'ity table ity. Boby a, safidiana olona anankiray ara-kilalao amin'lah an'ity jeu ity ary. Iza ny olona safidian'lah anankiray? Individuel io tata. Mbale. Mbale. Ny ty ary mbale a. Bro za smog la ny asy eto. Eto avy aty ampita aty ianao. Zao ary a. Henoy tsara ity fanazavana ity fa somary sarotsarotra nefa mora ilay izy rehefa azonareo. Ao an. Tonga soa amin'ny épreuve éliminatoire voalohany izay antsoina hoe alaina sa ho avela. Ity ny atao hoe jeu de bluff, efa tsy par groupe intsony ity fa individuel amin'izay. Misy boîte folo ireo isafidianan'i Boby, ary ao anatin'ireo boîte folo ireo dia misy baolina maitso anaky fito ary ny anaky telo ambiny mena. Ny dika maitso dia tafiakatra amin'ny kilalao manaraka ary ny mena dia milatsaka mihintsana. Boby dia hitsikilo hoe inona ny lokon'ilay baolina ao anatin'io boîte nisafidiany io. Vita izay dia ho apetrany io. Ary Mbale kosa dia misafidy hoe ho alainy ho an'azy ve io boîte io sa ho avelany ho an'i Boby. Raha alainy ka maitso ny ao anatiny dia tafiakatra Mbale ary raha mena kosa dia milatsaka izy. Ohatran'izay ihany koa io raha avelan'i Mbale ho an'i Boby. Raha navelany ka maitso ny tao anatiny dia tafiakatra Boby ary raha mena dia mihintsana Boby. Rehefa tafalatsaka na tafiakatra ny iray dia izay tavela eo indray no mandeha misafidy boîte hafa sy mampisafidy mpilalao vaovao hoe ho alainy sa ho avelany ilay boîte. Ao! Mazava tsara daholo! Lasa ary tsika. Lay ny revy e. Ahoana? Ahoana? Ho alain'lah io sa ho avelan'lah? Ty tsisy hoe firy seconde na firy seconde ve? Afaka mieritreritra elah aloha zay tian'lah. Tena ratsitsaina be ty kilalao ty. Ahoana ary? Aleo tazomiko e. Tazomy lahy iny a. Sokafy amin'izay ary mba aleo ny safidy lahy dia sokafy tsara ho hitan'ny olon-drehetra hoe inona ny tao anatiny tao. Maitsomaitso ny baolina atao rankizy a. Miakatra Mbale a. Merci. Mbale zany tonga dia efa tafiakatra. Merci merci Bob alohan'ny tiana tena. Ny indray zany ny eo a. Lasa ary Bobo mijery. Mi a. Ho alainao io sa ho avelanao? Ça passe ou ça casse fa to dia raisiko ty. Raisiko ty rahalahy. Raisinao io a? Sokafy ary. Sokafy ty, sokafy be neny e. Sokafy be. Kina. Leo ahoana e? Mena ny boîte-ny. Mody zany ianao a? Omeo frais aho zoky a. Boby a, tsy mety miala mihitsy ianao, safidianana indray la boîte iray ary. Lefaso Ova, ary. lefa lesy Ben a. Tia kaly. Ho alainao io sa ho avelanao? Maitso ve io? Sa mena? Maitso e? Maitso e? Maitso. Maitso. Maitso ary e, bravo, tafiakatry monsieur Tia kaly. Ao ary Mbintsa. Ahoana? Alain'lah sa ho avelan'lah? Tena angaha ameko anao ty leo. Ok ary Bob, mba sokafy kely ary. Bravo, lasa ary Bob tafiakatra e. Tafiakatra soamantsara Boby, Mbintsa koa tafiakatra, nanaraka an'izay Fy. Tao ihany koa Wendy bravo, ka dia ny manaraka ary. Anakiroa sisa amin'ny mena amin'ireo, amin'ireo tsy telo ireo an, dia iray sisa amin'ny vert. Ary on en parle, ho alainao ve io sa omenao an'i Sam? Mena izy e. Ta mitsana zany samy kely. Zao zany a, dikan'izay a, raha ohatra misy ray tafiakatra io dia ny ray zany mihintsana automatiquement. Ao a. Calme tonton, calme tonton. Monsieur, ok aloha mba asiana suspense kely e. Ho alaina sa tsy ho alaina? Je prends ça. Ho alainao? Sokafy ary azafady le caméra matoa misokafany a. Bravo! Bravo! Oui! Aaron, Sam sy Miza no nilatsaka tamin'ilay épreuve éliminatoire voalohany. Bravo anareo ary tafiakatra tamin'ilay kilalao mampifotofoto fo be teo. Manaraka izao indray nareo an, mety mbola ho rerajeraka satria nataonareo izao an dia hitady totem ohatran'ity Eraky magasin. Ok aloha ary. Misy totem U boribory ohatran'ity anankiefatra nafeninay tany anatin'ny magasin tany. Izay mahita anazy efatra ireo ihany no tafiakatra, fa ny telo ambiny kosa mihintsana. Tsotra kely, chasse au trésor, lasa ary. Ao ary a! Mandehana dans 3, 2, 1, top! Hum, tsy hazakazaka amin'izany intsony aho. Zareo tsy kopy ety aminà aty anie ka mikoty e. Putain mais faut soulever des trucs aussi après ou est-ce que c'est tout de suite visible à l'œil nu? Telle est la question les amis. Problème-ko io zany dia tsy tadidiko akory ny endrik'ilay zavatra tedaviko. Toerana improbable kely zao no misy an'za e. Tena jerentsika ihany aloha ny esthétique fa tsy fantatra. Tao anatin'izany rotoroto izany dia Bob no nahita voaloha. Merci Bob e! Araiza raha ho aly e! Humm, ohatry ny hitanareo kivy ve za? Ie, satria kivy. Za vao avy niarahaba kely an'i Bob iny. Bravo be anao an! Samy tahin'Andriamanitra isika rehetra. Dia jerevo ne le ty e! Aiza e! Le nampirimina tany am-paosy teo zany tsy mba voay. Fier ny anao e! Efa roa sisa ny ambiny ka omentsika indice amizay ry zareo. Indice ary e! Aty amin'ny secteur gauche aty! Oay le alika maty e! Aiza e! Ala ty aty amiko kany e! Mais za efa avy aty sao dia vu sao dia tsy aty akory ilay izy dia lany andro a. Vady ary hitanay dia boribory kely iny ve dia tsy ho hitanay aza lah. Very ah, very ah 500 mille anah eh! Zao mandimandina zany ah. Ah, tsy possible aloha e. Nataoko ihany ny tsokia fa tena nampalahelo ialahy ry mihitsy. Oye, oye. Ok. Nisy nahita sahady ve? Pardon. Pardon. Ki, tena ohatran'ny hitako mihitsy iny le. Bravo. Monsieur, j'aime la nourriture. Je t'aime toujours. Sao dia mba anatonitony? Vao ianao toa mihetsi-po be ianao. Aza ingelena aloha manjary lasan'ny olona ny entako e. Sempotra zalahy. Ok aloha fa sempotra. Iza sy iza mbola mitady? Andisa aty ary e! Inona? Le rayon misy anazy manomboka eto ka hatrany amin'ny farany any. Mahaiza mitady daholo ary. Misy nahita hafa ve? Aza mitaditady aty fa tsy. Ty! Dia tsy ho azo ve ny 500 ry zandry? Matory a. Sao dia arahantsika vavaka. Ataovy aloha ilay vavaka ary eo amin'ny place ko. Ary araka vavaka ary isika mba ataovy mahita an'izay ry tompoko mba aleha izy efa miezaka be efa tsy renay a. Tefy! Itsy ve? Aiza rankizy le izy? La question se pose. Wendy nahita azy ka ancien kako anao e. Amby aloha aty e, amby anao aty e. Ok zay, ok zay. Tena mbola atao ihany. Andriamanitra hitahy. Reo ary izy efatra ambiny. Ny épreuve-tsika farany dia finale. Un, deux, trois, top! Fa ny nanombohako azy aloha mody nasaiko nanao course tany anaty rayon tany ry zareo. Dia somary mi-panique kely. Aza mampiresaka tela! Misy zavatra iray tsy haiko mihitsy hoe c'est quoi? Nefa tsy io ny épreuve-ny zareo farany. Tsy ny caddie ny épreuve-nareo farany fa misy idirany amin'le entana vidianareo. Ie, ny épreuve-tsika farany dia tompon-dakan'ny kajy. Tsotra kely le kilalao. Mila fantarin'ny zareo hoe ohatrinona eo ny prix total an'io caddie vao notsenain'ny zareo io. Rehefa vita ny vinavinan'ny zareo dia asaina hosoratany amin'ny taratasy le tombana, avy eo ampidirina eo amin'ny caisse daholo ny article-n'ny zareo azahoana ny tena vidin'le caddie-ny, dia izay tombana akaiky indrindra an'le tena vidiny no mandresy. Ao! Lasa ary ny finale tsika. Zao aho dia mangataka aminareo manome anareo minitra vitsy hieritreretana hoe mety ohatrinona io caddie nalainareo teo io. Manana deux minutes nareo an hieritreretana. Fantaro fa tamin'io fotoana io zareo efa nanina mihitsy ny pressena hoe avereno amin'izay haingankaingana nareo manao an'ilay izy amin'izay boda ny lohan'zareo ka sahirankirana kokoa. Mandra-pieritreritra zareo sy manao calcul eo an, dia misy zavatra tiako tenenina aminareo hoe nareo koa raha te hilalao ohatr'izao ka hoe hanao calcul mental ary tena tompon-daka ny kajy an, dia amin'izao fotoana izao Super U amin'ny campagne de rentrée-ny dia mampilalao anareo ohatr'izao fanazavana. Ie, fantaro ary tompoko fa le 5, 6, 8, 9, 12, 13, 15 ary 16 août an, dia hisy fotoana haneno ity lakolosy ity ao amin'ny Super U. Ny dikan'izany dia ireo client rehetra voaray amin'ny caisse amin'io fotoana io dia omena dix segondra haminavinany ny total ny vidin'entany rehetra ao anatin'ny cadiany. Omen'ny caissière na caissier taratasy ianao amin'io fotoana io dia soratanao eo hoe ohatrinona eo ny vidavinanao. Rehefa mitombana nareo hoe zao ny total ny ka mihoatra na latsaky ny 5000 ariary ny marge d'erreur anareo, Ohatra hoe niteny nareo hoe 30 000 ariary dia nefa 34 500 ohatra ny tena vidiny. Dia ny dikan'izay dia maharesy ianao ka mahazo bon d'achat ny vidin'ny entana rehetra ao anatin'ny caddie na ny arinao avy hatrany ianao. Ka tongava ary fa sao dia mba ianao no tompon-dakan'ny kajy. Vita ity épreuve iray ity izay manakaiky indrindra dia mahazo 500 mille ariary. Ny raha mahasena amin'izay ary ny estimation an'zareo ireo. Zao tsika dia mampiditra ny article an'zareo tsirairay amin'izay fantatra ny valeur exacte amin-kadiany dia amin'izay ny ahalalantsika hoe iza tokoa no nandresy. Ataovy boribory be ary a eo alohan'ny zareo daholo. Mba Eny ary. Sao angamba antsika vao tena hoe tafiaraka be dia be ohatr'izao tanaty vidéo ka dia misaotra betsaka anareo a. Miamboho aoriana daholo ary nareo a, dia aleo izy efatra handroso. Ao aoriana daholo nareo a, dia aleo izy efatra handroso. Te hiteny aloha aho hoe niady be ny baolina. Ho tononiko angamba aloha ny alavitra indrindra dia avy eo handroso me mandroso tsika. Ny alavitra indrindra tamin'ny estimation dia fitiavana Michael. Tehaka be ho anazy ary. Manarakarak'izay dia tia kala. Izy roa ireo a dia samy ny ambanin'ny 5000 ariary daholo ny estimation nanakaiky be daholo izy roa. Ny mpandresy An'ity édition voalohan'ny Sans issue ici dia Bob Tobiasy! Et bravo à Wendy pour la seconde place. Tu as grave bien joué. Teneno amin'izay inona le secret? Le secret zany a. Misaotra betsaka anareo nanaraka an'ity vidéo ity a, reo daholo ireo olona izay hitanareo ao aoriana ireo a. Misaotra betsaka ny Super U sponsorisé an'ity vidéo ity a. Zay ary fa bisous be daholo. Bisous e!